Tsikitsara, ny Manangana, ny Manorona, ary ny mampamosona sy Madagasikara tiko plasy tsara. Izy ny tsy nino, fa ozy izy fotsiny ny tenanay hoe ninenona lazay, ninenona ho tenenina vita ny asa tokoa zao ny tamaso ny asa tompovavy. Ary rehefa mifandrimbona, mifanometanana, mifanohana ny rehetra malagasy sy akanavaka dia mino aho fa manosy ty firenena ty. Aloha zay hiteny any hiteny fa tsindra miasa foana, tsy maintsy miasa foana ary miasa trany ho an'ny vahoaka tompilatompovavy. Lefitra misahana ny fanasoa sy ny fanazaina ny tany azo atirana velo notokarana teto amin'ny zarana miasa bosy ray desambra roa ambin'ny folo sy roa arivo.